Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika sanjivaky. Tsy atsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa. Fanofahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fanofahasoavan'Andriamanitra. Fa olo raika tokotra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Rabatson eto amin'ny radio fania. Lasa nidododo ny mpiandrondry ka nahitany Maria sy Josefa ary ny zazakely mandry amin'ny fihinamirina. Lioka toko faharoa. Faly magnano mbola tsara antsika jiaby antoka an-tragno agny izay mpiaino radio fagnirima amintsika. Ilay radio na onjapeo natao hampitambatra antsika jiaby ologno araiky, onjapeo natao hagnitaragna ny vava mafalin'ny Jesosy Kristy. Fotoagna tsara tokoa izao ary agnasagna antsika jiaby iheno ny fampianaragna sy toroteny izay arosony son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson ry amandrentsika amin'ny alalan'ireo vakiteny masina samihafa arosony eglizy amintsika niany, ka araho ampitiavagna sy ampinoagna ary ampitsikigna tokoa izany toroteny sy fampianaragna izay arosony ry amandrentsika amintsika amin'izao fetin'ny fianakaviagna masina izao. Vakiteny masina voalohany, bokiny zanaky siraka. Sitraky ny tompony anajany zanaka ny reny, ary nanorina ny fahefany reny amin'ny zanany izy. Izay manaja ny reny manonitra ny fahotany, ary fanangonan-karena ny fanajana ny reny. Izay manaja ny reny ampifalian'ny zanany, ary hoenoina amin'ny andro ivavahany izy. Izay manaja ny reny ho lava andro iainana, izay manaiky ny tompo anome fiononana ny reniny. Anaka, toano amin'ny andro fahanterany ny rainao, ary aza mampalahelo azy ny andro iainany. Raha avy izay hary rahan'ny fanahiny iantrao izy, ary aza manatsinotsinona azy rehefa be indrindra ny tanjakao. Fa ny soa atao amindray tsy mba ho very tadidy, ary solotoerana ny fahotanao ny fanambinana ho tonga amin'ny tranonao. Izany ary ny teniny tompo, isaorana ny Andriamanitra.
sambatra izay rehetra matahotra ny tombo sy mizotra amin'ny lalana. Mahazo vokatsoa tokoa amin'ny asanao ianao ka sambatra sitritika. Ny vadinao fotoboaloboka mahavokatra ao anivon-tranonao. Ny zanakao solofin'oliva manodidina ny latabatrao. Izany tokoa no fitahiana ny lehilahy matahotra ny tombo. Eny, hitahianao avy ao sionany ny tompo, hahitanao ny hasambarany Jerosalema amin'ny andro rehetra iainanao. Salamo fahafito amby roapolo amby zato. Vaky teny masina faharoa, taratasy ny masindapôly apôstôly ho an'ny kristianina tany Kôlôsy. Ry kristianina havana, olom-boafidin'Andriamanitra ianareo sady masina sy malala, ka mitafia famindrampo amam-piantrana, alemem-panahy amam-panentren tena, fa mahotonana amam-pandeferana. Aoka hifandefitra sy famela heloka raha misy manana lahelo amin'ny namany. Aoka ho tahaka ny namelan'ny tompo heloko anareo no amelanareo heloka ihany koa. Fa ambonin'izany rehetra izany dia mitafia ny fitiavana izay feny atsaram-panahy rehetra. Anjaka ao amponareo anie ny fiadanan'i Kristy izay ny antsoana anareo iforina ho tena iray, ary ahay mankasitraka anie ianareo. Itoetra be dia be ao anatinareo anie ny teniny Kristy, ka ifampianatra sy ifananatra amin'ny fahendrena rehetra ianareo, ary hoentiny fahasoavana ihira ho an'Andriamanitra ao amponareo amin'ny salamo amankira masina. Ary na inona ataonareo, na amin'ny teny na amin'ny asa, dia ataovy amin'ny anaran'i Jesoa tompo ny zavatra rehetra sy ampisorana an'Andriamanitra ray amin'ny alalany. Ianareo vehivavy, maneke ny vadinareo araka ny mety ao amin'ny tompo. Ianareo lehilahy, tiavo ny vadinareo ary aza sosotrosotra aminy. Ianareo zanaka, maneke ny ray aman-dreninareo amin'ny zavatra rehetra, fa ankasitrahin'ny tompo izany. Ianareo ray, aza mampatezitra ny zanakareo, fandrao dia mamoy fo izy. Izany ary ny teny ny tompo. Isorana ny Andriamanitra. Ombantsika mianakavy anine tompo, ho tanteraka tokoa ny eiza. Evanjely masina nosoratan'ny masinday Matio, voninahitra ny eo anare tompo. Noho ny lasa ny majy, indro nisy anjelin'ny tompo niseho tamin'ny Josefa tamin'ny nofy ka nanao hoe: mifoaza ianao ka ento ny zazakely sy ny reniny ary mandosira any Egypta. Dia mitoera any mandra-pilazaoko aminao indray
fa Ieroda efa itady ny zazakely ho vonony. Mbola alina dia nifoa izy nitondra ny zazakely sy ny reniny ka lasa nankany Egypta. Ary dia nitoetra tany izy ambara-pafatin'ny Ieroda mba ho tanteraka ny tenin'ny tompo voalazan'ny mpaminany hoe nantsoiko hiala tany Egypta ny zanako. Ary rehefa maty Ieroda, indro nisy anjelin'ny tompo niseho tamin'ny Josefa tany Egypta tamin'ny nofy ka nanao hoe mifoaza ianao ento ny zazakely sy ny reniny ka modia any amin'ny tanin'ny Israely fa efa maty izay nitady ny an'ny zazakely. Dia nifoa izy nitondra ny zazakely sy ny reniny ka tonga tany amin'ny tanin'ny Israely. No ny reny anefa fa Iarkelaosy no nanjaka tany Jode nandimby an'ny Ieroda reny dia natahotra ankany izy ka nankany Galile no nefa nilazan'Andriamanitra tamin'ny nofy. Ary no ny tonga tany izy dia nonina atao amin'ny tanàna atao hoe Nazareta mba ho tanteraka ilay tenin'ny mpaminany hoe fa atao hoe Nazareana izy. Izany ary ny teniny tompo terany ho anao ry Kriste. Ry Kristianina avy malala, andro amaranasika ity taona 2020 ity no andro ankalazana manokana ny fianakaviana masina, ilay fianakaviana nisy an'i Jesosy Maria Josefa. Fianakaviana masina no iantsona azy satria eo anivony ilay masina di Jesosy, ilay mpanavotra, ilay fahazavana. Sara tokoa ny mamerina manazava eto inona moana atao hoe masina. Ny masina dia izay miombona amin'Andriamanitra, izay any masina. Masina ny fianakaviana tao Nazare satria miombona tanteraka amin'i Jesosy, izay ny fidy an'i Maria sy masina Josefa ho ray aman-dreniny. Tsy misalasala ary tsika milaza fa raha eo anivon'ny fiainantsika tokoa i Jesosy, eo anivon'ny fianakaviana i Jesosy, dia masina ny fianakavisika tsirairay, masina koa ny fiainantsika raha eo anivon'ny fiainantsika sy ivon'ny fiainantsika i Jesosy. Izany no mahatonga antsika milaza fa ny fianakaviana dia eglizy kely, satria ny atao hoe eglizy dia izay misy an'i Jesosy, misy an'ilay masina ary hahafahantsika mivavaka. Ary izay no mahatonga asika milaza hoe fianakaviana eglizy kely, satria ny eglizy dia iarahantsika mivavaka. Ny eglizy satria andalianantsika finoana amaha kristianina antsika, ary izany mbola nampitraterintsika tamin'ny tapany voalohany sinôdy, ary migoga ny vokatry n'izay sika amin'izao, ary antenaina mba ho latsapaka izay fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka mandalina ny finoana, satria io no manosika asika izo
volombelona eo anivon'ny fiainantsika andavanandro. Eglizy satria arak'izay voalaza zay eo anivon'ny masina, ka noho izany manovo ny soa avy amin'izany ka zary manompo manasoa ny hafa tahaka ny fianakaviana masina tao Nazareta. Ka raha mankalaza ny fianakaviana masina ary sika androany ry kristianina ava malala, dia sy hoe masiaro ilay fianakaviana masina tao Nazareta fosiny, fa noho ny fanentana ny fanahy masina dia saroantsika koa ny fianakavisika sirairay tena mifandray tokoa amin'ny fankalazana noely izao fankalazana izao, satria ny dikany noely hoy isika averimberintsika dia Emmanuel andriamanitra eo anivosika. Ka ankafaliana ary ankaravona no iarabana ny fianakaviana eglizy kely siraikiraiky tonga fety anio, satria ilay modely no banjintsika, ka noho izany ifidisika fianakaviana ihany koa ity ankalaza isika ity. Ary araky ny fampianarana efa verimberintsika matetika dia noho izay hoe eo anivosika andriamanitra dia zary fianakavian'Andriamanitra isika olo raika ao aminy sika ziaby, fratelli tutti hoy ny Papa François, ka fetisika ziaby izao andro anio izao, sady andro amaranasika ty taona roa amby roapolo sy roa arivo, ka idirasika amin'ny taona vaovao, ka ingany taona vaovao eo anivon'ny fianakaviana, ka Andriamanitra eo anivon'izay fianakaviana izay, ka hamakivaky n'io taona vaovao isika miara-dalana miaraka amin'ny Jesoa. Ka ny fianakaviana tao Nazareta no irisika tokoa ary ho modely mitaridalana antsika amin'izay fizoroasika firosoasika amin'ny taona vaovao izany. Tanteraka izany araka ny voalaza sika raha eo anivosika tokoa i Jesoa. Ka raha misy ary hafatra ry kristianina hava malala ho an'ny fianakaviana sirairay, aoka sy salasala hampandroso an'i Jesoa eo anivon'ny fianakavisika isika. Manaraka izany araka ny efa ny averimberintsika matetika ihany koa, raha miresaka fianakaviana isika dia ataosika midikany malalaka no anambarasika azy, fa sy hoe fianakaviana ray zanaka reny, fa ny fianakaviana ho asika dia malalaka, ary na ny kominaté misy asika voatokana na ny kominaté misy asika rehetra dia fianakaviana. Ity tanindrazasika ity dia fianakaviana, ny fiarahamonina misy asika dia fianakaviana, eglizy kely, eglizy fiombonana, eglizy fotra, eglizy iraka, ary ny diosezy manontolo dia ola raika asika ziaby sy lavitra Jesoa. Arak'izany voalaza zany fa izay rehetra voalaza sika zay dia mifanaraka amin'izao sinoda fa fitoerasika manao izao, eglizy olo velomin'ny batemy miara-dalana miombona mandray an-tanana ka zary tabernakla velona. Ka raha misy ary fivavahana amin'izao andro aserovasika sy ankalazasika ny fianakaviana masina izao, dia izay teny fanevan'ny sinoda izay no anentana ny fosika eo anivon'ny fianakavisika sirakiraiky, eglizy kely olo velomin'ny batemy temisika sikiraikiray miara-dalana miombona mandray an-tanana ka zary tabernakla velona. Ary dia mampirisika asika ihany koa izany teny zany iroso lalindalina koa amin'ny tapany faharoa amin'ny sinoda, dia ny eglizy ny fianakaviana eglizy kely miaro ny tontolo iainana. Ary hoy isika io tapany faharoa io dia mamerina asika amin'ny vocationsika voalohany raha ivelomasi tokoa, satria io miaro ny tontolo iainana io no nametrahan'Andriamanitra sika tao amin'ny sany Edena, izany hoe eto anivon'ny titrano be iombonana ity, ka ahatonga sika ho karakara, ho mpanarina, ho mpiaro azy, ka ahatonga sika ho tena generation mpanorona tokoa. Ry kristianina ava malala, maro zany miezaka miandry asika amin'ity taona vaovao ity eo anivon'izay fianakaviana izay eglizy kely, ka izay indrindra no ampirosiana antsika ametraka ny fivavahana ho loha laharana ary ametraka ny Jesoa eo anivon'ny fiainantsika. Mbola hoisy mony fotoana iverimberenantsika mikasika anio tapany faharoan'ny sinoda io, fandeha aloha iverenantsika ny fandiniana momba ny fianakaviana masina ka hahatonga sika andray azo modely tokoa. Raha ny vavaka fanomboasika ny Eukaristia androany no resana, dia efa mamitina ny sahady an'izay toe-panahy tsy maintsy iarahasika mivelona izay, hoy indrindra ny vavaka nataosika: ry Andriamanitra, andrianana hary mora fo nomenao ho tahafinay, ho
ohatra tsara mamirapiratra ny fianakaviana masina. Inary ny ohatra velona mamirapiratra azotsika hosotonina avy amin'izay fianakaviana masina izay. Ry kristianina ava malala, maro ny ohatra tsara azo asongadina avy amin'ny fianakaviana masina, fa amin'izao fankalazana izao dia efatra ndiko zaraina amintsika ary ataontsika ho sakafom-panahy hoentintsika mamakivaky ny taona vaovao mba ho fianakaviana misy an'Andriamanitra tokoa ny fianakaviantsika. Ny voalohany ny mampiavaka ny fianakaviana tao Nazare dia fianakaviana mivavaka. Ry kristianina ava malala, araka ny fantatrantsika dia sy nisahatra nanao fivahiniana masina tao Jerosalema ny fianakaviana masina. Aritran'izay fivahiniana izay no nandresany Jesoa amin'ny bokiny izay ampaminany ary namakiny hoe ato amiko ny fananany tompo, iraina itoro vaovao mahafaly aho, ka nanambarany ny vokasion, ka izay koa raha tiantsika hita ny anjara toerantsika isika eo anivon'ny fianakaviantsika tsirairay avy. Oka ho fianakaviana mivavaka, apetraka ho loholaharana sy fototra ny fivavahana. Oka ho fianakaviana mivavaka isika, ary ampisehivoko eto amin'izao fahatsiarovantsika sy fankalazantsika ny fianakaviana masina izao fa sy mbola niova ny ezaka ataontsika rengany amin'izao taona vaovao izao, dia ho raisintsika adidy andraikitra ny mivavaka isaky ny asabosy andro ny fianakaviana kaviana. Ka mampirisika sika sy anakatona ny eglizysika, ravinanao visite pastoraly aho dia naverimberina sy mikatona ny eglizinay monseigneur, ka inganeny sabosy koa irahantsika mivavaka. Marary ny fianakaviana ka mila vavaka amin'izao fotoana izao. Ny faharoa amin'ny toetra ny fianakaviana masina dia ny toetrany Josefa ny tiako asongadina. Josefa raim-pianakaviana ary ohatra ho antsika izy amin'ny fitiavam-bady sy ny fitiavan-janaka ary amin'ny asa. Ka engany ny raim-pianakaviana rehetra fandrindra amin'izao taona vaovao izao mba hametraka an'izay fitiavam-bady sy ny fitiavan-janaka sy ny asa izay, ka ataony anatin'ny fahamarinana ary anatin'ny fifankatiavana marina, ka ahatonga asika ahay ampanjaka ny rariny sy nisiny. Ny fahatelo dia ity fianakaviana masina ity, masina satria nahay nanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny ataony rehetrarehetra. Io lelazay sika hoe raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia Andriamanitra manao ny asa sika. I Maria dia nanao ny asan'Andriamanitra, i Josefa nanao ny asan'Andriamanitra, ary Jesosy raha teo moa izy no milaza hoe ny sakafo ahy dia ny manao ny sitrak'Andriamanitra. Ka ary anao ny asan'Andriamanitra isika, asan'Andriamanitra isika raha mampizoro ny marina, asan'Andriamanitra ny ataontsika raha mifanaza ary mifankatia ny fianakaviana. Ka izay indrindra ny tapany fahefatra azotsika ho raisina avy amin'ity fianakaviana masina ity, fianakaviana mifanaza, ny fianakaviana masina tao Nazareta. I Jesoa nanaza ny ray aman-dreny, ary ny ray aman-dreny Maria sy Josefa nanaza ny Jesoa, ary izay indrindra ny antitra teriny vakiteny voalohany ao amin'ny bokyny Siraka. Ohatra hoasika koa ny ray aman-dreny manaza ny zanaka, ary ny zanaka manaza ray aman-dreny. Azo lazaina fa tamin'ny alalan'ny fifanazana no niainan'ny fianakaviana masina tao Nazareta, araky ny nolazaisika teo. Indrisy amin'izao androsika izao ny fifanazana eo anivon'ny fianakaviana dia toa miaina sy goragora, miteraka olana eo amin'ny fianakaviana rehefa tsy misy sony ny fifanazana. Ny rehefa izaho miresaka fianakaviana dia midika teny malalaka no nilazako eto, fa tsy hoe fianakaviana raha izanaka reny fosiny, fa ny fianakaviana araka ny dika teny malalaka nilazaisika teo am-piandohana. Ary izay no anatra lazain'ny bokyny Siraka amin'ny vakiteny voalohany, izany hoe arakaraky ny ahaizantsika mifanaza no mitondra fahasambarana eo anivony fianakaviana. Ny fianakaviana mifanaza no tondra amin'izay fiadanana sy hasambarana izany. Ary amafisin'ny masin-dapoly ao amin'ny vaky
teny faharoa izay voalaza izay taratasy noho ny kolosiana aoka hitafy ny kristy isika hitafy ny fitiavana izay fenina sarampanahy rehetra afaka hifanaza isika raha mitafy ny kristy izany hoe tena mivelona ny finoansika kristianina isika araka nefa nolazaisika dia ataosika eo anivy ny fiainansika tokoa ary i kristy ary izay no midika hoe mitafy ny kristy isika ka raha i kristy tokoa ny eo anivy ny fiainansika na dia maro azany zavatra mifaomaofao fa indrindra amin'izao andro iainasika izao izay azo lazaina fa resaka ny repera efa very fa raha petraka sika ho repera ho asika i jesosy amin'ny alalany sy miaraka aminy ary eo aminy no anaovasika ny zava-drehetra dia izy no fanilo manazava ny fiainansika dia iova izay fiainasika izay ary ndodoka manokana amin'ny tanora ao maro ny zavatra hitasika ankehitriny ka mahaiza manao discernement ary raha tianao ny discernement ianao dia banjino i jesosy sy any amin'ny google na ovinanao ovina no ahitanao ny discernement tena izy fa ao amin'andriamanitra ao amin'i jesosy manasa sika tanora ao amin'izao fanomboan'ny taona izao hametraka an'i jesosy eo anivon'ny fiainasika ary aingany ianareo no moteur hampianatra ny fianakaviana hametraka an'i jesosy eo anivon'ny fianakaviana ka ho fianakaviana misy an'andriamanitra ny fianakaviana misy asika tanora ziaby ry jesosy zokinay io nanaiky ho tonga olombelona ianao ary nanaiky hoeo anivon'ny fianakaviana dia ny fianakaviana masina tao nazare mbola anatin'ny fankalazana noely izah izao ary mampiditra anay amin'ny taona vaovao emmanuel ilainao andriamanitra eto anivonay mankasitraka mankatelina anao izahay ka engany hoeo anivon'ny fianakavianay tokoa ianao ka amin'izay alala ny faratampony fahalalana izahay dia ny fahendrena ary tsy iza ny fahendrena fa ianao ampianaro ny tanora ahay asapa izay fahendrena ampianarinao izahay raha feny fahendrena tokoa izahay dia hifanaza hifanasoa hiasa hikasaka ny soa iombonana hiaro ny tontolo iainana ary ametraka mandrakariva ny fanorenana any toetranobe iombonana ity mba hahafanay mijery teny izao ny hoavy ny taranaka satria ny any no avy fa sy rampiso ka raha mahay miaro an'ity tontolo iainana ity zahay de efa mikolokolo sahady no avy ny taranaka faramandiny ka rosay amin'ny fianakaviana isirairay avy ary jesosy tompo nisodraninao ka hitoetra sy hivelatra ary amokatra ho an'ireo manodidina anay izahay masiny mare renin'i jesosy nanabe an'i jesosy ianao ka be azo izahay mba hiroso amonzy an'i jesosy ahifikitra amina amin'ny sarotra azy masinday jôzefa no be azonao jesosy tia ny asa nampianarinao azy maro ireo ray aman-dreny tsy mahita asa mangataka aminao zahay mivavao azy ireo ahafany manabe ny ankohonany mivavaha mba sy ny fianakaviana no zary sehitra mandrakariva ny tsirariny fa vokatry ny fiovan'ny toetrandro fa engany izahay ilofo ka hiaro ny tontolo iainana aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsika fanifahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsika fanifahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no izyko atsika isandrivaky tsiasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation ditloa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de tout fasisika toa fanifahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesosy lay mpiantrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy
dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.